Fananana eo anivon'ireo samy banky kosa indray izay efa mahazo vahana tanteraka ity fahalalao eo anivon'ireo mpikirakira ny resaka vola ity. Izany eto amintsika ny sabotsy teo ary dia niditra teo amin'ny manasadalana ny taranja volleyball izay nitanterahana tetsy amin'ny kianjan'ny tafon'ny Mahamasina. Taoriny ny taranja baolina kitra dia nitoetra ny dingana famaranana amin'ny fifaninanana andraisan'ireo banky eto an-drenivohitra Anjara. Sabotsy teo ary dia ny manasadalana ho an'ny taranja volley sy basket no natao tetsy amin'ny kianja tafon'ny Mahamasina. Toy izao ny vokatra tamin'izany teo amin'ny taranja basketball, ny microcred nampiondrika ny BOA tamin'ny isa 470 no 580. Isa 470 no 80 kosa no nandreseny ABM ny PAMF. Teo amin'ny taranja volleyball dia ny BNI izay miakanjo maitso eto amin'ny sary no nandresy ny microcred tamin'ny seta 3 no aotra. Io seta 3 no aotra io ihany koa no nandreseny BOA ny BFVSG. Marina fa taranja 20 no ifaninanana amin'izao Interbank izao ka ny sabotsy 14 Novambra no anatanterahana ny famaranana ho an'ny taranja iraisana rehetra. Ny sabotsy 17 Novambra zao kosa dia hiakatsehatra etsy amin'ny CBT Mahamasina ny taranja kanety be ho an'ity fifaninanana ho an'ireo mpiasa eny anivon'ny banky eto an-drenivohitra ity.